Nditaolawe kachilavaletiawa. Saudetaolawe kachilavaletiawa. Tena hiompana betsaka ity famakafakantsika ity amin'ny zava-nitranga farany teo tany amin'ny tapany atsimon'ny Nosy, ny fihetsiky ny filohan'ny Repoblika izay mampiseho mazava fa tsy misy maha ray aman-dreny an'izany Hery Rajaonarimampianina izany ary miala tsiny fa tsy mendrika hitondra firenena amiko ny olona manao ohatran'ny nataon'i Hery Rajaonarimampianina omaly tamin'io resaka kere any amin'ny faritra atsimon'ny Nosy io. Ny tena mahafehy azy angamba Mbinintsoa Ranaivoson dia hoe Taitra ny olona tsy mba taitrako taitra rery vao mamaky takotra ary dia namaky takotra rery tao mihitsy izy omaly ary le famakiana takotra niampy niampy an'izy mievotrevotra iny dia tena hoy ny gazety androany izay hoe incendiaire izay ny fihetsiky ny filohan'ny repoblika izay apetrako aty am-piandohana hoe indigne indigne tsy mendrika ny maha ray aman-dreny an'izany Hery Rajaonarimampianina izany. Asa hoe mal conseiller ve na ratsy ve ny mpanoro hevitra na tsy manana mpanolotsaina tsara ve ny filohan'ny repoblika sa ny filohan'ny repoblika mihitsy no efa tsy mahafehy intsony ny problème na animosité personnelle any anatiny ka mampiseho amin'izany. Ianao manko rehefa lehibe izany Benjo Ranaivoson, rehefa leader, rehefa mpitarika izany, rehefa ray aman-dreny ary filohan'ny repoblika izy. Tokony afaka mi depasser zany e, na mihoatra zany ataontsika hoe olana manokana, olanao manokana amina olona anakiray zany. Za ve de problème-ko am Mbinintsoa Ranaivoson ny baiko ahako. Ndeha ataontsika hoe ohatra anakiray fotsiny hoe amin'ity radio kely izay tantanantsika ity aza, amin'ny maha mpitantana anao tsy olanao manokana amina mpiasa ray Ao anatin'ny fiasanao mihitsy no andeha hibaiko anao amin'ny fomba hitantananao an'ilay radio iray manontolo. Asa raha azontsika izany zavatra tiako tenenina izany. Izany hoe hitondra firenena izany ianao tsy problème personnel anao amin'ny olona anankiray no andeha hibaiko ny asa izay ataonao ho an'ilay firenena iray manontolo. Fa tena mamohehatra ny fihetsika izay nataon'i Hery Rajaonarimampianina omaly nandeha tany amin'izay faritra atsimon'ny Nosy izay, tany Beloha Androy moa izy raha ny fanazavana Mbintso Ranaivoson a, ary dia tena tezitra, naneho ny hatezerany mihitsy izy izany hoe nialoha lalana azy tany i Andry Rajoelina e, izay no tena marina, izany hoe lasa lasa focaliser na mifototra amina olona anankiray izany ny problème ny Hery Rajaonarimampianina mitantana firenena. Ny ady nisy Andry Rajoelina tsy idiran'ny vahoaka Malagasy, tsy idiran'ny vahoaka any amin'ny faritra atsimo, tsy idiran'ny vahoaka any Androy amina resaka kere fa problème personnel ny izany. Izy miady, tsy misy manome rariny na mandiso ny andaniny sy ny ankilany ao anatin'le tantara hoe an ka marina kosa anie nen'i Andry Rajoelina na hoe marina kosa anie nen'i Hery Rajaonarimampianina e! Tsy problème tsika vahoaka Malagasy izany, tsy problème ny vahoakan'Androy izany. Andriamatoa Filoha tsy tokony ho problème anao zany rehefa mitantana ianao fa amin'ny maha mpitantana anao, ray aman-dreny ianao tokony afaka mi depasser an'izany considération personnelle hoe ha manana olana amin'i Andry Rajoelina dia tsy tena niseho mihitsy omaly hoe ny an'ny baiko an'i Hery Rajaonarimampianina dia tsy zakany le ni devancer n'i Andry Rajoelina nandeha nankany Androy. Dia midradradradra amin'izay izay ho valiantsika point par point mihitsy moa ny resaka nataon'i Mbintsoa Ranaivoson omaly satria amiko tena mamitaka vahoaka ilay fihetsika e! Sady mamitaka vahoaka no miala tsiny fa ny tena malaza azy dia hoe mi-insulter, manopa mihitsy an'ilay vahoaka tratran'ny kere any amin'ny faritra atsimo any ary mampandainga an-dry masera. Ry masera izay nale, ry masera ange no nahitan'i Andry Rajoelina an'ilay kere e! Izany hoe nifanantona nanao contact tamin'ireo masera ireo dia ry masera no nitantana, nitondra hoe, ni-guider izany, na nanoro lalana hoe ary no tena grave ilay situation-na kere. Izany hoe mampandainga an-dry masera koa izany ilay président de la république izy manao an'io a! Raha simple citoyen na olon-tsotra ka na mbola ataoko hoe mpanohitra fanjakana aza, mpanohitra ny mpitondra ankehitriny aza mety à la limite compréhensible satria tsy mitondra firenena. Fa ianao rehefa mitondra firenena, ny zavatra tokony hibaiko anao voalohany dia ambonin'izany, izany hoe au delà de la mêlée hozy ny teny vahiny, izay mihitsiny, izay no tena malaza azy hoe ambonin'izay mety ho adiady politika sy ny fifandonana ara-politika, à la limite alefaso ny HVM nao mifandona amin'i Andry Rajoelina sy ny Mapar e! Fa ianao ray aman-dreny dia ery ambony ery ianao fa ianao mihitsy no tsy mahay mametraka ny tenanao ho ray aman-dreny, izay no tena marina Ambinintsoa Ranaivoson tao anatin'io trangan-javatra izay niseho tany Androy io. Zao zany le zavatra nitranga. Nandeha tany amin'ny faritra Androy i Andry Rajoelina tamin'ny alahady lasa teo. Dia hoe nitsidika an'ireo olona tratran'ny kere. Nitondra fanampiana, nitondra vary, nitondra complément alimentaire, hitanao hoe satria mbola marefo ny kibon'le olona amin'le kere dia tsy maintsy tonga dia omenao sakafo matsiro sy zavatra tonga dia mavesatra fa tezaina kely aloha ny kibony amin'ireny le complément alimentaire samihafa, hitanao ohatrany hoe koba moramora, koba malemilemy kely mba tsy hahasimba an'le tsinainy izany na hoe hamotika avy hatrany an'le vavoniny satria efa tsy zatra nihinan-kanina nandritra ny vanim-potoana Maharitraritra ireo olona ireo anatin'izay kere izay dia nitondra rano satria problème ana rano no mampijaly any amin'ny faritra Androy any dia nitondra rano dia nitondra fanampiana izany e, ataontsika hoe fanampiana marina ary tena marina loatra, tsisy olona miady hevitra amin'izany hoe fanampiana tsy maharitra no nentin'i Andry Rajoelina fa fanampiana humanitaire raha tsorina izany, aide humanitaire izay apetrako mbintsao 900 fa tsy mbola nisy teto amin'ity firenena ity. Hoe andeha hitondra fanampiana ary tsy mbola nisy manerana an'izao tontolo izao mihitsy any anatina situation faran'izay krizy tahaka ny any Syrie, ny any Damas, ny any amin'ireo firenena tena misy hoe ady an-trano mampifandona azy, ireny croix rouge ireny, ireny organisation internationale humanitaire ireny dia mandeha mitondra fanampiana humanitaire. Fanao izany izany no tiantsika tenenina, fanao. Ary natao teto hatramin'izay, ary na izy tenany milaza io aza hoe tsy mety ireny fanampiana vonjimaika ireny, vonjy tavanandro tsy mahavita taona fa vahaolana maharitra ny atao, na izy tenany io miteny io aza mbola mitondra fanampiana vary izay vao zaraina dia mazava ho azy fa lany, nga ma, nga rehefa i Hery Rajaonarimampianina no mitondra vary dia maharitra mandrakizay, fa rehefa Andry Rajoelina no mitondra vary dia lany eo no eo ka tsy mety? Rehefa ianao izany no misioka dia voromanga fa rehefa ny olona misioka dia vorondolo. Miala tsiny fa tena malhonnêteté intellectuelle grave zany Mbintsoa 900. Ny antony dia tsotra. I Hery Rajaonarimampianina ange ny eo amin'ny fitondrana amin'izao fotoana izao e! Ary raha hiteny izy hoe ka naninona ny tao anatin'ny tetezamita tsy nitedavina izany vahaolana maharitra izany, ianao minisitry ny finance tao anatin'ny tetezamita. Ary nareo ny discours-nareo tamin'izany fotoana izany dia hoe tsy appelé ange, tsy natao ange hanao fotodrafitrasa maharitra izany tetezamita izany e! Donc tsy anjaran'i Andry Rajoelina no nitady vahaolana ho an'i Kere, vahaolana maharitra ho an'i Kere tany amin'ny faritra atsimo, fa izy amin'ny maha transition azy dia tsy natao hametraka fotodrafitrasa maharitra fa expédition ana affaire courante no nataony teo, zay aloha ny, ary zay no napetraky ny feuille de route izay lalam-panorenana notompoinareo tamin'izany fotoana izany, anisan'izany ianao Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Za tsy miady hevitra amin'ny hoe naninona tamin'ny transition Andry Rajoelina no tsy nanao na nanao an'izany zava-misy izany fa za te hametraka fotsiny hoe amin'ny anaran'izany atao hoe honnêteté intellectuelle izany Mbintsoa 900 tsy maintsy miaiky aloha i Hery Rajaonarimampianina fa tao anatin'ny tetezamita koa izy ka raha hiteny izy hoe naninona no tsy nanao solution pérenne tamin'ny nitondra teo dia te hiteny aho hoe ko ianao koa nge nitondra teo e! ary minisitry ny finance ianao tamin'izany fotoana izany izany hoe ianao mihitsy no akaiky vilany feno harona teo. Fa le ny ahy zany ny tena mahagaga anah ary mahatonga ahy hamerimberina an'izay teny teneniko izay malhonnêteté intellectuelle dia ity, le ohatrany hoe tianao ho fafana ao anatin'ny mémoire collective sy ao anatin'ny fahatsiarovana ny tantaran'ity firenena ity mihitsiny an, le nampitondra ny tetezamita anao. Tsy fantatro izany hoe tianao atao ve ny latsaka avy any an-danitra avy any ianao? Fa tsy tao anatin'ny tetezamita, satria rehefa miteny dia diabolisena le tetezamita izay nipoirany. Izy anie tao no mipoitra Mbintsoana izao, tsy nisy nahalala an'izany Hery Rajaonarimampianina izany ary vao vao haingakaingana nahita tamin'ny gazety tsika, gazety Midi Madagasikara, mbola notenenin'i Andry Rajoelina tamin'ny gazety tamin'ny nisy interview exclusive iny hoe Mamy Ravatomanga no nahafantaran'i Andry Rajoelina an'izany Hery Rajaonarimampianina izany. Izany hoe clique iray ireo tao anatin'ny tetezamita ary niteny Andry Rajoelina fa tsy nahalala an'izany Hery Rajaonarimampianina izany raha tsy tao anatin'ny tetezamita fa nataony Minisitry ny Finances ary niteneniny ny loholona teto tamin'ny omaly, ny Sénateur Lilison, tamin'ny omaly hoe nentina nampandina nampandaniana an'i Hery Rajaonarimampianina ange nandritra ny fifidianana Mbintsona 900 dia hoe ity ministre de ministre des Finances an'i Andry Rajoelina e, ity minisitry ny vola an'i Andry Rajoelina. Ka amiko izany tena tsy fahadiovam-po. Maloto fo ozy ny namana miteny izay. Tsy fahadiovam-po fa fahalotoam-po henjana. Fahalotoam-po tena mamohehatra, fahalotoam-po condamnable na azo melohina ny filazana hoe tsy mety le natao, naninona no tsy nanao vahaolana maharitra tany amin'ny tetezamita, na ihany koa, i Hery Rajaonarimampianina no teneniko a! Na ihany koa ilay fitenenana hoe vahaolana maharitra no ilaina fa tsy ireny fanampiana kely vonjy tavanandro ho entin'ny sasany ireny. Za tonga miaraka amina vahaolana maharitra fa tsy miaraka amin'ny biscuit kely sy ny eau vive nefa na ny totalin'ny fanampiana nentiny tany aza kely noho ny quantité an'ny fanampiana nentin'i Andry Rajoelina. Fa ndao atao ary hoe betsaka tena bobaka ny fanampiana nentinao tany Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina ka mbola vary koa izany hoe denrée alimentaire appelée à disparaître foana izany e! Izany hoe vetivety izany dia ritra fa tsy misy hoe rehefa ianao no mizara ny vary dia lasa ohatran'ny hazandrano dimy sy ny mofo firy moa izy teo? Hazandrano roa sy ny mofo dimy tamin'ny andron'i Jesosy ka hoe 5000 ny olona misakafo dia nitatra nanome ampy olona 5000 ilay hazandrano roa sy mofo tsy haiko na hazandrano dimy sy mofo roa. Hein! Izay indrindra. Ka aoka hapetraka tsara aloha izay kosa fa tsy hoe rehefa Hery Rajaonarimampianina mitondra vary dia lasa miracle ohatran'ny tamin'ny andron'i Jesosy Kristy ka nitatra ary tsy lany laniana mihitsy satria ilay tamin'ny tantaran'ny baiboly iny manko Mbinjo Ranaivoson dia hoe tsy lany laniana fa rehefa voky daholo ny olona rehetra rehetra dia nandrofina daholo ny fanampiana mbola nisy ambiny dia mbola nisy 12 sobika ny ambiny. Ka rehefa hohanina indray 12 sobika io hohanin-dry zareo any Androy satria Hery Rajaonarimampianina mitondra azy ka rehefa hohanina indray 12 sobika io dia mbola misy ambiny indray rehefa avy eo, izany hoe tsy lany mihitsy io fa misy miracle mon ami foana. Tena fananiantsika asiana humour ohatr'izay ilay izy satria tena mahatafintohina mihitsy le le maheno an'le tenin'ny président de la république. Ny ady nisy an'i Rajoelina hoa tsy problème tsika iny. Raha mety hoe ady fiady politika c'est de bonne guerre hozy ny teny vahiny, tsy maninona. Fa amiko kosa ny filazana fa tsy misy ny kere any amin'ny faritra atsimo. Ary ny tena zava-doza dia hoe nakaka sary efa taloha archive tany no naseho an-dry zareo, lazainy fa andotoana an'ilay hoe andotoana ny firenena hono izany hanomezana image na sary negative ratsy an'ilay firenena. Ok, ndao atao zany hoe dia tena meloka mihitsy Andry Rajoelina fa na izy sy ry Masera ary nahavita nanao photomontage tampoka teo nanehoany fa tena mampime nge le izy e! Tampotampoka teo zany Andry Rajoelina namorona photomontage, asa olona kere tany Ethiopie tany na tany Somalie no nalain-dry Andry Rajoelina sy ry Masera dia nentiny haingana taty Madagasikara dia nakakany sary teo mba hatsaratsara mba hanaovany récupération politique hono zany araka ny tenin'ity Hery Rajaonarimampianina ity. Andao atao ary hoe tsy maninona e! Ok! Ndao atao hoe tsisy ny kere any ary tena namorona sy nandainga ry masera sy Andry Rajoelina sy ny mapara sy ny tsy fantako izay nandeha tany. Tsy maninona! Fa zao. Tsy misy ve ny kere Mbinintsoa Ranaivoson dia mitondra fanampiana vary i Hery Rajaonarimampianina? Tsy misy ve ny kere dia miteny izy hoe hay za mitondra vahaolana maharitra fa tsy ohatran'le sasany teo aloha? Izay mitondra zavatra vonjimaika na vonjy tavanandro. Raha mihaino an'i Hery Rajaonarimampianina ange izany dia tsisy ilay kere e! Izay mihitsy ilay noteneniny. Hono hoa ka raha tsisy ilay kere, ahoana moa izany ny hitedavana handrosoana solution amina problème tsy mi-existe? Inona nalehany tany? Ary nefa izy niteny a, efa programmé depuis plusieurs semaines hoy izany hoe efa na efa tao anatina vanim-potoana lava izany Ny faha, ny inona moa ny nandaminany hono an'iny programa mandeha any amin'ny faritra atsimo iny. Tena mahagaga ange Miantsoa Naivoson anaty liste dia izao e. Mamorona vahaolana amin'ny problème tsy misy izany Hery Rajaonarimampianina. Izay indray izany no spécialité an'ny vaovao. Satria izy tonga mitondra vahaolana hozy ho any amin'ny faritra atsimo a, nefa lazainy fa tsisy ilay olana satria tsisy ilay kere. Ray izany izay. Spécialité an'i Hery Rajaonarimampianina izany dia mamorona olana, mamorona solution amina problème inexistant fa amin'ny problème tena existant izay fahasahiranam-bahoaka maro eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao tsy afaka mitondra vahaolana izy. Superman mivadika izany Hery Rajaonarimampianina io satria ilay superman manko izany ohatran'ny hoe justicier mitondra vahaolana ho an'ny olona manana problème fa i Hery Rajaonarimampianina indray izany mitondra vahaolana amin'ny tsisy olana. Amin'ny olana tsisy. Zao dia taon la hoe katry lava le tiawa.